Salama tompoko, manasa anao hanaraka ity vaovao malaza amizao. Raha ny toy ny fatao antsary, tsy misy tsao e, ankira tsy mipilao, antsira sy belazao, tsy mitanilaka zarazarao. Hello la famille, ry mpakafy, follow me, samy taranaka colony, tsisy tokony ho pienemi. Tsy efako sasy ty fiainany ty fa tsy amony tena fa leoko mandihy. Jiro tapaka zoreno i ny rano pompe to solution. Vahoaka manjifa ny bilharziose, tronandrahona nasana vili. LBP sanebovy nampgrevy ny tosiny. LBP leobe ny mponina sérieux, nidina an-dalambe sady nandoro pneu erany Mada, leo any Jirama. Raha ny teto tanà tsisy tsy ny wawawa. Anosizato Est 2, Akatso, Ambatobe, quartier misendra prise iafara amin'ny filongamba igrevy. Ovina vo hitsahatra ny bidomavo milahatra? Raha misitraka de rano tsy madio, tsisy hafa amin'ny rano nanosy io. Minisitry ny rano, ny alatsiny hoe noho ny orana latsakeny na ratsy kalitao. Infocom saigy ny menomenona fa efa nandritra une semaine no tsisy rano Fort Disaine, Jirama ty be marraine. Ny tena maso solagy de mbola mifety izy mianakavy, manome mari-pankasitrahana ireo mpiasa mendrika amin'ny délestage. Zay moa afaky ny haninona, lanilanio ny prime de ndanandray mitady doka fa voaloha ara-potoana ny trosa tamin'ny Banque mondiale, 6 milliard ariary ny tetikasa tsisy manjary, mbolo tsarain-janahary. Eny tanàna hajaina nainy andria tsy tohainy metseketse fa mila tôma ireto fako be amy taonina. Mialatsiny, miala fondro manoloana ny fako mitombo fa matiny camion sy bolina andralanitra. Marina amin'Andriamanitra, anofa fiara aza ifampirara amin'ny SMA aza ela. Merci, sasamiandry ny odina letsy zao ane le olane ny fako atsikafon'ny orana. Jereo le orana artificial, tsetsina mihitsy hatramin'ny dal. Anosipatrana, Andravoangy, Besarety, rano poty be manao titanika ny tavoangy, mitsingevaheva ny sase, miara-nyrona ny lomano amin'ny kianja Barea. Rariny raha dibodramo fa hay moke made in China. Rehefa tonga ny ririna, terrain baolina kitra, fahavaratra piscine ho an'ny mpanao olympique. Nanahoana ny volan'ireo sinoa moa ave mba efa voaloha sao giazany eo ny kianja fizareo ny nanao an'le kandra hozy ny fanjakana? Asa vitany ny fampitsarana, ataovy manara-penitra tsara zay vo avoakanay ny dolara. Mety alainay anditra le efa tsy amela namana le izy tambola tsy vita nanaovana leo fitokanana. Kokoa minisitry ny drala za ihany bao miavitsy fainaly, minisitry ny environnement débloqué o le argent kalo, minisitry ny finance atsara aloha fa tsy mibalance ny famahana vola budget atao amin'ny ministera foibe. Kay kosa le tena mbola tsy milamina ny organigramme. Zandro sefinao madame ajao ny sata républicaine, 80% ny volany e tsy makany amin'ny priorité. Za le tena mpanao projet mila fô tsisy manome. Misy zavatra tsy normaly e, mato mandeha nitsikitsika katsaka anaty lapoaly zay tsy matato mipitsika. Vehivavy roa mifamaly e, minisitra sy vice ministra, tambazotra sosialy mandrisika manitrikitrika ny akamany dada tsy faly e, lasa ny vanitikitika. Efa tony malo ny maly ry zareo reo ny mifampitifitra. Aiza motsy aloto ny tontolo nareo, samy mamay samy mandoro. Zafilo lefitra de mijoro amita mively raha mifafolo zao ny lazaiko anao ramatoa ortasahainkiso, tsy mitovy ny grade-tsika anaty rafitra politika, samy tompony oeraoera. Za tena miasa fa tsy andany lera aminareo mpambotry firenena. Nareo ve tsy mienatra miadetseny e? Ny olon-dehibe a manaja-tena, mifanantona amin'ny fahendrena. Raha vao misy afera réglena, mba zavatra tsara publiena. Nareo tokony ho modèle. Ny rainy manao salasala imaso ny filoha Rajoelina, manao toetra na mankrola sy deba mifandaka seza, aza mifanevateva ry taranakeva eba, samy esoro amin'ny toerany fa mandoto ny ministerany. Rehefa. Fa tsy atsapany tenany ho filamatry ny firenenany. Resaka tokony ho secret avoakanareo amin'ny FB. Nanenina de avy eo namafa kaonty. Efa voa-capture amin'ny faute. Velominareo miravavy, lasaka lasaka lasa ihany. Ambody tandroho Tamatavy, resadresaka ady tany. Tany navelan'ny mpanjanaka, zay no ajarian'ny taranaka. No nalain'ny Filatex ka de zay nampifandramatra. Projet présidentiel, velirano amin'ny filoha Rajoel no anton'ny fanagiazana ataon'ny vazaha eto an-tanindrazana. 14 hectares eo hamokarana herinaratra. Reo fokonolona nitory eo satria tany ananany karatra. Filatex na nisy fefy, velaran-tany mirefy 130 hectares, tsy arakaraky ny nambara. Nanao hetsika amin'ny fokonolona, ny zandary miaro Filatex, ny miaro vahoaka no samborina. Tsy iza fa ben'ny tanàna lefitra, efa eny anivon'ny fitsarana. Ity fanjakazakana mianjady amin'ny gasy eto Ankarana. Tsy fantatra koa na voakarama reo be basy amin'ny firenena. Miambina le tany nofefena mba tsy hidiran'ireo vahoaka. Hatreto aloha tsisy basy mipoaka. Rafanja aza manao la sieste, mba jereo ty raharaha Filatex. Ny mibodo indray no mizesta, maniraka be ranjersa. Totaly mivaly ny testa, Covid fa tsy pesta. Nirongatra tato ho ato, 470. Vahoaka efa alerjika amin'ity corona tsy mety vita. Mihidy amin'ny atsimon'ny Afrika ny sisin-tanintsika. Fa any misy variant vaovao Omicron, hoy Christian lehiben'ny gouvernement. Nanakatona sisintany reo firenena grand, betsabetsaka mivoany amin-dry président Macron. Eto isan'andro tangorona manao bal populaire, mpitondra mamory olona tsisy geste barrière. Werawera tsy maintsy mandeha, tokanana hatramin'ny pavé, samy manao ny sepatany, samy miaro ny vatany. Fa rano amizay. Misaotra tompoko, misaotra anao, misaotra anao nanara-baovao antsary antsira kiratsy-antanela. Misaotra tompoko, misaotra anao, misaotra anao nanara-baovao antsary antsira kiratsy-antanela.